vaovao nisongadina ho an'ity androan'ity ilay laefa hatramin'ny rahalahy no niarana mony ainy tao anaty lavabringa tao Ambatondrazaka androany. Mpikarama manadio lavabringa izy ireo ary piraitam-pony telo raha fianakaviana akaiky kosa ny iray. Nametraka taratasy fitoriana teny amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana mangataka anambarana ho tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ny didim-panjakana laharana 2022 tsipika 6 septambra miantso ny mpifidy lehibe ho an'ny fifidianana ny 14 desambra 2022 avy zao ny lolona sasany androany. Miaraba tokolasy tompoko vavy ary manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farandia eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Miarabantsika rehetra toko lasy toko vavy hitantsika ao anatin'ny vaovao ihany koa amin'ny ity alina ity fa hovaovan'ny olana ny délestage amin'ny distrikan'ny Tsiombe tonga any toerana ny groupe électrogène misa roa manana tanjaka 200 kilowatt ary amaly ny filan'ny mponina amin'ny olan'ny jirama ary nametrahana jiro manazava ihany koa ny arabe ao Tsiombe. Eo amin'ny lafiny fanatanjahantena dia ny dimy hatramin'ny 15 oktobra no anatanterahana ny fampivondronana ny mpilalao andrafitra ny baren'i Madagasikara ho an'ny CAN. Ny 15 oktobra no anatanterahana lalao ara-pirahalahiana iona ny bare amin'ny ekipan'ny Burkina Faso atao any Portugal. Raha izay ny lohatenim-baovao dia iroso avy hatrany ao anatin'ny antsipirim-baovao isika toko lasy toko vavy no manasanao anaraka izany hatramin'ny farany olona efatra amin'ny rahalahy no niarana mony ainy sy tao anaty lavampiringa tao Ambatondrazaka androany maraina. Mpikarama manadio lavampiringa izy ireo mpirahalahy ny ray tapo ny satelo ary fianakaviana akaiky kosa ny iray fifamosotomana famonjena ny iray ny bolisatra tao anatin'ny lavaka no nahatonga azy ireo niarana mony ainy raha ny fanazavana noentiny ireo nanatry maso fanazavana hoentiny santatra demondra TV Plus Ambatondrazaka. Lavampiringa efatra ambin'ny folo metatra io no nafaty azy efatra amin'ny rahalahy ireto io maraina io teto amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy Tanambao Ambatondrazaka. Rehefa avy nanadio ity lavampiringa ity izy efatra amin'ny rahalahy nisy fitaovana tavela tao anatiny ny lavaka ary rehefa naka izany fitaovana izany ny ray tamin'izy ireo dia nisy lifatra koa latsaka tao niezaka namonjy ireo namany ary vokany niara ny anjera tao anatin'izay lavaka izay avokoa izy efatra amin'ny rahalahy ireo. Telo tamin'izy ireo mpiray tampo iray fianakaviana akaiky niezaka ny fanometanana tamin'ny famonjena azy ireo moa ny manodidina sy ny tompona andraikitra teto an-tanàna ora roa taorian' izay voatafavoaka ary tsy nisy aina intsony izy efatra amin'ny rahalahy reto. Azy le maloto tao dia efa tafiakatra zareo fa niakatra taty ambony dia efa tafiakatra zareo dia nisy fitaovana tavela tao reo kakazo ireo dia nitianina izay hoe ajanonao reo kakazo ireo fa alay ijanonao fa alay ilevinao fa tsy azo dia zareo moa mbola be didi hoe andao alaina andao alaina dia nidina ilay anankiray dia voalasa ilay anankiray dia tonga tambonyilay kakazo teo tena tianany dia safitra izy dia latsaka dia nahitanyiny koa ny ray dia nidina dia ilay tady malama satria ny tana zareo fa feno maloto dia nysirira fotsiny amin'ilay izy tsy matazina dia latsaka dia ohatra izany koa ny anankiray dia lasa ohatr'izay daholo izy efatra dia teo izay vao ny antsy fonjy izay ny zavatra hitako. Nanambarany tompona andraikitra teo anivo nyity fiangonana Jesosy Mamonjy teto Ambatondrazaka ity fa anome tanana ao amin'ny fianakaviana amin'ny fikarakarana ny raza ary nampahery manokana ihany koa ho any reto fianakaviana ireto. Nandray ny tanana ny fikarakarana ireto niara-mbona ireto ihany koa moa ny teo anivo ny kommune ambanivohitra Ambatondrazaka io maraina. Amin'ny pejy politika dia nametraka taratasy fitoriana teny amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana mangataka ny anambarana ho tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ny didy mampiantso ny mpifidy lehibe ho taterahana ny 14 desambra 2020 ho avy izao ireo lola sasany androany maraina tetsy Ambohida. Taratasy nosoniavy ny filohan'ny antenimerandolona ny taratasy napetraka ary ake ny lolona rehetra hoy ny lolona Olivier Rakotovazaha nambarany fa tsy misy ny fanatanterahana ny fifidianana lolona amin'izy ireo izay kasaina atao anatin'ny tsy fanaran-dalàna. Tondrony ity lolona ity no gouvernement tsy manara-dalàna ihany koa ny gouvernementa misy amin'izao ary ao ny fanazavana. Tsisy aloha ilay fifidianany izay ny fantatray ilay fifidianana aloha tsisy. Manaraka an'izay a governemanta mpandika lalàna io a zay koa tsy manaiky an'io ary raha atao ihany fifidianana dia tsy maintsy amboarina ny liste électorale feno doublon zay koa tsy manaiky an'io doublon io.
Olona efatra no tonga nanatitra ny taratasy fitoriana teny amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Tazana tamin'izany ilay olona Olivier Akotovaza, filohan'ny voameramisahana ny lalàna sy Olga Ramalason. Nisesisesy ny fandehanana ny olona teny Ambohidahitra amin'ny famaritana fa 80 isa sisa ny olona manomboka ny taom-piasany ny taona 2020. Votoatiny ity taratasy no siniavin'i Rivo Rakotovao, filohan'ny antenimierandolona ity, ny anambarana mpahaibe maso fa tsy mifanaraka amin'ny lalàm-panorenana ny fiantsoana ny mpifidy lehibe noraisina. Tsy manara-dalàna ny fanatanterahana ny fifidianana olona. Tsy manara-dalàna ny governemanta nandray ny fanapaha-kevitra fiantsoana ny mpifidy lehibe. Tsy misy anaiky ny olona araka izany. Tsy fanarahana ny lalàm-panorenana mikasika an'ilay didim-panjakana laharana 20 tsipika 10 nivoaka tamin'ny 6 septambra 20 mikasika ny fetsoana ny mpifidy vaventy amin'ny 10 desambra 20. Ny antony de satria tsy manara-dalàna zany a io didim-panjakana io a tsy manaja ny voasoratra ao anatin'ny loi organika zany na lalàna fehizoro mifehiny antenimierandolona ao amin'ny 58 zany a zay mitaky ny fisian'ny mpividy vaventy misy karazany anankitelo avy amin'ny faritany, avy amin'ny faritra sy avy amin'ny kommune miaraka amin'ny mpikambana filakevitry isan'isany zany amin'ireo mpifidy vaventy ireo a ary ihany koa zany a ny 7 amin'io lalàna fehizoro io ihany a mikasika ny fifidianana tamin'ny 5/18. Anisan'ny tena kiany ny retolona ireto ny endrika anatanteraina ny fividianana. Marina dia ireo commune mila averina ary tamin'ny fifidianana iny a misy mpanolontsaina tokony mbola misy fidiana kanefany a tsy mbola hitakory ary hoe ny calendrier a ifidiananandreo manana ny zony ireo olo ireo manana ny atao hoe droit de vote satria électeur koa ireny commune sy mpanolontsaina mbola tsy voafidy ireny a raha ny aloha ny tokony apetraka voalohany raha ohatra tsika tena hoe manara-dalàna raha tena mandinika ny atao hoe ny RCC sy ny mpandinika ny ireny fitoriana ireny zany a dia tokony tsy andahana izany mihitsy satria zavatra mitombo zany fa tsy hoe foronina akory. No mafisiny ity taratasy ity tamin'ny fividianana olona voalohany amin'ny fidirana amin'ny repoblika fa efatra no voafaritra fa mpifidy vaventy ny ben-tanàna sy ny mpanolontsaina. Aorian'izany, takiana ao anatin'ny mpifidy vaventy ny ben-tanàna sy ny mpanolontsaina, ny lehiben'ny faritra sy ny mpanolontsaim-paritra ary ny lehiben'ny faritany sy ny mpanolontsaina. Raha ny voafaritry ny lalàm-panorenana, tokony ho nofidiana mivantana ihany koa ny lehiben'ny faritra sy mpanolontsaim-paritra ary ny lehiben'ny faritany sy ny mpanolontsaina. Notendrena nefa ny lehiben'ny faritra amin'izao ary tsy mbola nisy nofidiana kosa ny mpanolontsaim-paritra ary ny lehiben'ny faritany sy ny mpanolontsaina hoy ny fitoriana. Anisan'ny endrika tsy fanarahan-dalàna avokoa izy ireo. Vola amin'ny vaovao politika hatrany dia tsy handray anjara amin'ny fifidianana loholona ny antoko HVM raha tsy mazava mpitsipy dalao sy ny fararan-dalàna amin'izany fifidianana izany hoy ny filohany antoko Rivo Rakotovao. Mangataka amin'ny fanjakana ety filoha nasionaly ny antoko HVM ety mba hisiny zay fampanarahan-dalàna izay raha ny fanazavana io maraina io fanazavana avy hatrany ary. Ny HVM dia mametraka foana an'ilay valeur parce que tsy izy rery zay ny valeuran'la repoblika mihitsy zany dia ny fanarahan-dalàna ka na inona inona zavatra ho atao a dia tokony izay miezaka voalohany indrindra fa ny fitondram-panjakana. Fitondram-panjakana no manao ny fifidianana sy ny ratsamangaikany eo a dia mitahaky mihitsy zany ny HVM mba hapetrao anara-dalàna aloha ny fitsipitalao toy lalao moa zany fomba fitenenana zany irahantsika marana nefa zavatra mitranga amin'ny tokony hoe niletrezana ataon'ny fitondram-panjakana mpanatanteraka amin'izao fotoana izao ny alefasana an'io zay tsy manara-dalàna dia raha ifanitsy amin'ny zavatra ijoroa rehetrarehetra izay na mpanao politika na olo tsotra dia samy mamay amin'izany fanarahan-dalàna zany tsika
Mandidina izay fifidianana olona izay hatrany eto antoerana mitovy tamin'ny fifidianana kominaly ihany no anaovana ny fanontanana ireo belita tokana. Hiatrehana ny fifidianana olona ny volana desambra ho avy izao hoy ny seny. Non tsy mbola fisiny mpiara-miombona antoka hiaraiasa amin'ny fanaovana ny fanontanana ny ivelany no antony anaovana izany. Eto antoerana ho hiatrany ny seny mahatratra 8.8 miliara ariary ny vola hoentina hiatrehana ny fifidianana mbola eo ampiandrasana ireo didy rehetra avy amin'ny fitsarana vao amoaka ny tena lisitra ofisialy amin'ireo fidy vaventy ny eo anivo ny seny. Narindra tiany fetra andriamana anjara. Misy ny fanovana hoentiny ny seny amin'ity fifidianana loholona ity raha oharina amin'ny fifidianana loholona farany. Ny taona 5 sy 8 arivo tafiditra ao anatin'izany. Ny fametrahana ny fohibe fifidianana sy ny biraom-pifidianana ho iray ihany isakin'ny distrika raha tora ny tsinjarainy izany teo aloha. Tokony tafapetraka mialohan'ny 8 septambra ireo mpikambana eo anivony ovaika ary ny SRMV ho an'ny faritany enina. Eto antoerana mitovy tamin'ny fifidianana kominaly ihany no anaovana ny fanontana ireo belita tokana hiatrehana ny fifidianana loholona ny volana desambra ho avy izao. Noho ny tsy mbola fisinina mpiara-miombona antoka hiaraiasa amin'ny fanaovana ny fanontana any ivelany no antony anaovana izany eto antoerana raha ny fanazavana. Ny mahasamihafa azy izany dia tamin'ny 5 sy 8 arivo ny centre de vote na ny fohibe mpifidianana izany teo amin'ny distrika dia mbola ny tsinjara. Birao fandatsahambato izay nandraisan'ny mpifidy vaventy anjara isaky ny kommuna izay ny aviny fa amin'izao fifidianana ataona 8 sy 8 arivo izao dia sady fohibe mpifidianana centre de vote no bureau de vote birao fandatsahambato ny eo anivon'ny distrika, izany hoe ao anatin'ilay birao fandatsahambato iraisana izany no anaovan'ireo le mpifidy vaventy ao anatin'ny distrika ny fifidianana izay olo-olon'ny Madagasikara. Amin'ny 8 ny volana septambra izao moa no manomboka ny fandraisana ny antotantaratasy firotsahako fidiana. Midikan'izay dia tsy maintsy tafapetraky ny seni alohan'izay ny OVEC, ireo le olona andrafitra ny OVEC dia tsy maintsy mahazo fanofanana avy amin'ny seni melohan'izay fotoan'izay ihany koa izany ireo le mpikambana amin'ny OVEC ireo. Ny SRMV na ny sampana mpanisa vato dia misa enina ihany koa izy ireo amin'ny renivohiparitany. Mbola eo ampiandrasana ireo didy rehetra avy any amin'ny fitsarana kosa vao amoaka ny tena lisitra ofisialy ho an'ireo mpifidy vaventy eo anivon'ny seni. Momba ny fandrafetana ny lisitra ireo le mpifidy vaventy izay andray antsara amin'ny fifidianana izay olo-olon'ny Madagasikara, ny fomba fiasa eto amin'ny seni izany dia ny hoe miainga amin'ny didy mpitsarana navoakan'ny fitsarana misahana amin'ny ady amin'ny fanjakana tamin'ny famoahana ireny le vokam-pifidianana teny anivon'ny kommuna sy ny didy fandravana izay mety ho avoakan'ny ao amin'ny filankevim-panjakana izay amin'izao fotoana izao moa dia ao anatin'izay le fandiniana fitsarana ireo le antontantaratasy ireo izany ny ao amin'ny filankevim-panjakana na ny conseil d'état. Izay izany no anatanterahan'ny senia anatsaran'ny seni ny lisim-pifidianana vonjomaika. Ireo ben'ny tanàna miaraka amin'ireo mpanolotsaina no andray anjara amin'ny fifidianana lolona ity raha ny fanazavana ny entin'ny seni. Politika hatrany idina andalambe ny fivondrona be ny mpanohitra manerana ny faritary enina ny 3 oktobra ho avy izao hoy ny filohan'ny androany.
Etsika ampilaminana no tanterahan'izy ireo amin'io fahatelon'ny volana oktobra io ka tsy tokony ametraka olana hoe ny filohan'ny fietsinisy ny fianon'ny fitondrana ny fitakin'izy ireo fa toy ny fampitoviana ny isamparitra eo amin'ny fanomezana andraikitra ka mahatonga ny fidinana andalambe raha ny fanazavan'izy ireo. Mikerandremolaza ary fijerako tomanala. Hidina an-dalambe ny fivondronamben'ny mpanohitra manerana ny faritany enina ny 3 oktobra izora ny nambaran'ny filohany androany. Efa maro ny fanairana nataon'ny mpanohitra imbetsaka saingy tsy nohenoan'ny mpitondry izany. Anisan'ny notakin'ireo mpanohitra ireo ny ametrahana ny fifandajana isam-paritra sy ny fanovanan'ny prime ministra kehitriny raha ny fanazavan'ny filohany. Tsy tanteraka nefa izany ka mahatonga azy ireo irosa ny fidinana an-dalambe ny 3 oktobra izao. Misy fifadia sehatra anankiray a, sehatra hivondronan'ny faritany enina mpanohitra. Io ny slogan hoentinay. Ary hidina an-dalambe zay, hidin'izay a amin'ny trois anyonainy zany hoe etsika pasifika nataonay a, etsika pasifika satria nitsanganan'ity sifisipaty dia tsy manaiky ninninona endrika fanilikiliana nankolaka na mivantana Madagasikara raha manana ity fa manina ny hafa natao kilabao hoe nyzakazaka ny faritra nametraka an'izany filoham-pirenena zany nanampy nampiseho fitiavana heritaona sy tapany tsika zay efa farana koa na rano roa taona tsy manana solotena akoryny zahay any amin'ny faritra mba ho solotenany zany hoe ho mpanolotsaina ny filohan'ny repoblika zany mampalahelo anie zany fa ngaha dia tsy mba misy olomanga am'izany faritra zany tsy mba misy olo-kendry hoe zany amin'ny faritra zany ilain'ny olonany ny fananana mpanolotsaina amin'ny filohan'ny repoblika io ny antahantany io ny anyhoan'ny marary azy io ny bitsipitsiny aza toan'izany re zahay a. Nanao fanambarana androany fivondronamben'ny mpanohitra eran'ny faritany enina. Tsy maintsy manao fitiliana PCR avokoa ireo mpandeha fiaramanidina rehetra tonga eto Antananarivo any amin'ny faritra Savastiana fa tsy ireo amin'ny distrikan'ny Sambava araka ny tatitry ny CCO Ivato. Fipetrahano raisina no ny faritra avaratra ivo ny aretina COVID-19 amin'izao fotoana izao tsy maintsy manao fibona amin'ny ray amin'ireo hôtelibe misy avalina atao andray izany ny mpandeha avy amin'ireo faritra ireo atao any ampiangana milohan'ny fiondanana ny fandoavana ny vola ray tsy ariary sara ny fitiliana raha ny tatry ny CCO fitiavana doni Ive Rasata. Tsy maintsy manaraka izany fepetra izany avokoa ireo kampanya mpitaterana rehetra miasa eto Madagasikara manao ireo zotra anato ny araka ny nambara ny mpandridrany CCO Ivato voankasika izany ihany koa na ireo fiaramanidina manokana n'olotsotra entitra araka izany ny fampanarana ny fepetra ara-pahasalamana iadiana amin'ny COVID-19 ho an'ny mpandia rehetra avy amin'ny faritra Sava sy Diana. Ny sidina avy any amin'ireo faritra anakoa ireo avy any Diana sy avy any Sava dia tsy maintsy manao an'ilay hoe test PCR rehefa tonga eto Antananarivo. Mazava ho azy moa fa ny miala eto Antananarivo a efa atao hoe sistematika iny fa ny avy any amin'ireo faritra anakiroa ireo a tsy ndriko mazavabe mihitsy fa tsy hoe any ohatra hoe avy any Toliara andeha maketo tsy mila manao an'izany test PCR zany, avy any amin'ny faritry Boeny na avy any amin'ny faritry Toamasina aza tsy mila manao an'izany satria araka ny voalaza teo dia any avaratra indray a no ivotoeran'ilay tsy mikaretina. Tsy voankasika izany kosa ny mpandeha ao amin'ny distrikan'ny Sambava faritry Sava efa misy ny fanaovana ny jeune expert ao amin'n'ity distrika ity ka mampiseho ny taratasy manamarina fa avy nanao izany sy negatifa ny mpandeha iray dia afaka miondrana tsy Antananarivo. Fantatra fa efa mandinika ny fametrahana ny jeune expert ao Nosibe ihany koa ny fanjakana amin'izao. Fentrapetraka maneran-tany ny fanaovana fitiliana andoavam-bola fa tsy noforony ny fanjakana ho hiatrany ny mpandrindra ny CCO. Atao any ampiangana mialohan'ny fiondranana ny fandoavana ny vola ray etsy ariary sara ny fitiliana raha nitatitry ny CCO. An'ilay fandoavana an'ilay vola 100,000 ariary na iray hetsy. Betsaka ny fanontaniana no mipetraka hoe fa manina moa izahay a no mbola mandohany zany. Azadiny fa adiraisantsika mianakavy ary zao ny zavatra tokony fantatritsika raha ohatra araka tsy maintsy ohatra hoe raisiko amin'ny tenako anao iraka makany ivelany aho
tsy maintsy mandoa tsy haiko na firy dolara izay na firy euro raha andeha any a amin'ilay toerana an-dalana izany hoe tsy ny foron'ny fanjakana malagasy ilay sarany fa zavatra efa atao hoe universel zany tsy le tarify ny tiako tenenina fa eo amin'ilay sarana anaovana fitiliana tsy maintsy mihiboka ireo avy nanao ny fitiliana PCR vao diana sy sava mila fantatra izy ireo any am-piangana ny toerana iboana misa valo ireo hotely lehibe fiboana eto Antananarivo miara-miasa amin'ny fanjakana amin'izany ho rahantsika zao ny fivoaran'ny antotanisa momba ny valanaretina coronavirus eto Madagasikara valo amby enimpolo ny isan'ny tranga vaovao to anatin'ny efatra amby roapolo ora farany a teto Madagasikara misa telopolo kosa ireo sitrana somatsara ary iray no lavi ny valanaretina COVID-19 teto Madagasikara tao anatin'izay efatra amby roapolo ora farany ny tenenana moa zany omaly zay a mahakasika ny fampianarana kosa indray dia mbola ny 50% ny toerana amin'izao fotoana izao no feno eny amin'ireo sekoly tsy miankina na dia efa nanomboka tamin'ity herinandro ity aza ny taom-pianarana 20 sy 8 arivo raiky amin'ny 20 sy 8 arivo maro ihany koa ireo ray aman-dreny sy nonanao famandria toerana fotsiny ary misy ireo mangataka fanamorana ny fandoavam-bola noho ny fahasairanana hoentin'ilay sekoly tsy miankina iray mila manomana telo hoe tsiariary isaky ny ankizy farafahakeliny ny ray aman-dreny amin'izao fidiran'ny mpianatra izao ahafahana mamita sy mampiditra ny mpianatra ao amin'ity nandriamolona sy omegarany avjaona manao ny fanadiadiana anisany nanahirana ny fanomanana ny fidiran'ny mpianatra tamin'n'ity taona ity hoy ireo ray aman-dreny mbola anatin'ny fahasairanana feno izy ireo saingy tsy maintsy atrehana ny fampidirana ireo mpianatra volan'ny tapitrisany noho ny ilaina na hafanana natanteraka izany somary enjakenjana ihanyloha n'ilay izy voka hoe tsika vo avy nandalo fotoatsavotra avy confinement tonga dia napiditra mpianatra zaza nakoroa be zao tonga dia naranampidirina dia enefa efa hoe tsy maintsy hoe izay dia natao aloha ny ecolage a ny fitaovana miaraka amin'ny droit a ho anazy daty eo teoteo amin'ny 3 millions de francs teo ny lany au total fitaovana ohatra ny somary niakatrakatra akaiky loha ny prix par rapport an'lay isataona fa sady mbola tsy debe mpivarotra be ny an-tsena fa lay vao manomboka misokatra angamba atreto mbola ny antsasa manilan'ireo mpianatra tokony hiditra an-tsekoly ihany no efa tonga sy efa na efa ara-dalàna ireo vola rehetra tokony aloha hoy ny tiale an-tsekoly nanapa-kevitra ny mbola andrahitra n'ireo mpianatra arak'izany ny sekoly na dia efa nanomboka aza ny taom-pianarana ary nametraka lamina manokana mikasika ny fandaram-pianarana raha fahitanay azy amin'izao zany aloha dia mbola tena kasy famoatehan'ny mpianatra aloha zany zao ny tonga androany ny anto zany dia tena hoe mbola tsy manam-bola lay olona betsaka reo mamandrika plasy fa hoe farany volana vao hiverina dia na ny fitaovana sy ny sisa ary mbola tsisy volona dia aleo le ray aman-dreny zany miandra izay farany volana zay hoe pray mihitsy ny zavatra rehetrarehetra dia izay zany zao ny somary olana kely hoe atsasaka mpianatra zany aloha atreto ny mbola tonga misy mihitsy satria ho andreo ray aman-dreny zao betsaka nangataka hoe aleo mba atao de paiement ny frais généraux sy ny réinscription na ny inscription dia nanaiky izahay satria situation iraha malala dia nanaiky an'izay fifanarana zay izahay hoanay manokana zany zao ny rattrapage ny tena mbola zava-dehibe amin'izao zany hoe raha hiditra classe de 11e ilay zaza dia ny rattrapage ny classe de 12e aloha no atao amin'ity mois ty a dia manomboka mois d'octobre vao miditra amin'ny programma vaovao izay arakaraky ny classe misy azy androany no nanomboka ny taom-pianarana 20 sy 8 arivo raiky amin'ny 20 sy 8 arivo ho any ity sekoly tsy miankina iray eto ambanidity tahaka ny isan-taona vao manomboka ny taom-pianarana toy izao ranomasony andreo ankizy madinika tsy dia nanahirana nefa nihinandray an-tanana azy ireo noho ny mbola fahavitsian'ireo mpianatra amin'izao fanomboana izao nainao adiny iray ny fotoam-pivavahana any am-piangonana ho fanarahana ny fepetra ara-pahasalamana any amin'ireo toerana fiangonana sasany ranambarany ny mpitandrina iray ahafana mampitombo ny isan'ny fitoam-pivavahana no ny tsy fahafahana mamory olona mihoatra ny zato raha ny nambaran'ny mpitandrina iray no anton'izany tsy misy ny fotoanlehibe manomboka ny maraina mandra-paharivan'ny andro hialana amin'ny fitangoronana hoy izy mivohan'ireo marary mila fanasitranana kosa ny fiangonana mandritra ny fiiboana ho iatrany ity mpitandrina mpitondra fivavahana ity mikerandremolaza ary fidirako oto manalina nainao adiny iray amin'izao raha toka adiny roa na adiny telo ny fitoam-pivavahana any am-piangonana teo alohany mpitandrina iray
tsy maintsy zato no isan'ireo miatrika ny fotoana iray ka hahafahana manatanteraka fidirana maro ao anatin'ny andro iray. Izay no antony nampianananany io ireo ny fanazavany. Tsy misy kosa ny fotoan-dehibe izay manomboka maraina mandrabarivin'ny andro. Tsy nisy ihany koa ny fitaom-pivavahana nandritry ny fihiboana fa nisokatra ho an'ireo marary mila fanasitranana ny fiangonana. Hoiatrany ny fanazavany. Manaraka ny fandaminana izay apetraky ny fanjakana zany ny fandaminana eto. Ny tena marina moa zany ny fitaom-bavaka na eto dia fitaom-bavaka isaky ny asabotsy, ny fitaom-bavaka lehibe na le hoe sabata. Zany hoe raha ny fitaom-bavaka normala zany dia manomboka amin'ny sivy ny fotoana anay eto rehefa sabotsy ary mirava amin'ny efatra ora hariva adiny fito tsy akato. Dia amin'izao moa zany zao tsisy ny nazo taterahana zay fa kosa ny alahady sy ny andavanandro no mba misy fitaom-bavaka zany amin'ilay manaraka n'ilay fihepetra amin'ny amehana ara-pahasalamana. Dia ny alahady misy fidirana manomboka amin'ny enina maraina, amin'ny fito maraina, valo, amin'ny sivy, amin'ny folo, amin'ny raika ambin'ny folo, amin'ny roa ambin'ny folo. Dia miditra amin'ilay zatozato ireny zany. Tsotra moa ilay anton'ilay izy mba hamelomana ny ara-panahin'ny mpino izay efa hoe tao anatin'ny enim-bolana tsisy fitaom-bavaka dia mba velombelomana ny mpino. Ny ara-panahy zany dia mba misy an'ireny fitaom-bavaka na dia mba adiny iray monja ary satria mba te hamonjy daholo ny olona rehetra nefa ny raha vao mihoatra ny adiny iray dia mety isy olona tsy ho tafiditra. Dia izay ny anton'ilay izy hoe adiny iray ihany a miditra amin'ilay zatozato aloha zao. Maro kosa nefa ireo tonga tsy tapaka mamonjy ny trano fiangonana isan'andro. Izao kosa tsika dia naraka ny resabe. Pejin'ny governora ny faritra Anosy napetraka tamin'ny fomba ofisialy ny mitoerana roa fidirana sy fivoanan'ny renivohitry ny faritra Anosy ny toana ara-ekonomika na barrière ekonomika araka ny didim-pitondrana navoaka ny faritra mamaritra ireo tamberimbidy avy amin'ireo mpanangomokatra. Amperinasa araka izany ireo ekipa mpanangona tamberimbidy eny amin'ireo toeran'ireo izay efa nahazo fiofanana momba ny asa hosanin'izy ireo. Tanjona ny fampitombona ny fampidiram-bola eny anivon'ny vondrom-bahoaka Tsinjara-Pahefana, ny komina sy ny faritra, ny anentanana ireo mpanangom-bokatra mba hiditra amin'ny sehatry ny ara-dalàna. Marina fa hitarina any amin'ireo distrika roa hafa, Ambosary sy Betroka, ny fametrahana izao toana ara-ekonomika izao. Pejin'ny toavina arabe, hafakely ity tranga ity tao Ambatondrazaka, lehilahy efatra maty tao anaty lavaka WC. Nanadio ny lavaka WC fosseptika eo amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy Ambohi Miangaly ireto lehilahy efatra namony ainy anio alarobiana ambin'ny folo septambra ireto. Araka ny nambaran'ireo mponina teny manodidina dia vatafakatra teny ambony izy ireo no nahatsikaritra fa mbola nisy adino ireo fitaovany niverina iray ny naka izany ka tamin'izany no lahalatsaka azy. Nisolifatra ihany koa ireo namany rehefa niezaka nanavitra azy ka samy latsaka tao anaty lavaka avokoa. Nanao izay tratry ny hery ny fokon'olona nampiakarana azy ireo saingy sahirana tamin'ny fanatanterana izany no lalalin'ny lavaka sy ny tsy fampian'ny fitaovana. Oraroda teoriana vao tafavoaka ireo razana. Marina fa iray tapo telo amin'izy ireo ary fianakaviana akaiky ny iray. Pejin'ny polisy pirenena malagasy Port Berger fanafian'ny Jiola Jiola roa Assemble ny roa fanamony ainy. Tokantranona grossiste iray au Port Berger no niara-ny fanafian'ny Jiola mitapiadiana ka noratrainy ireto farany tamin'ny vodibazy ilay raim-pianakaviana raha novelesin'izy ireo maro kosa ny renim-pianakaviana sy ny zanany. Vola mitetina hatrany amin'ny roa tapitrisa mahery sy finday avo lenta misa efatra no azon'ireo Jiola ka lasa nandositra avetrany ireto farany. Nisy mpiray vodirindrina nefa naheno ilay fanafiana izay tsy ny ambahamba ny antso mpitandron'ny filaminana. Tonga teny toerana ny polisy ny zandary ary vonanampy azy ireo ihany koa ny fokon'olona teo an-toerana anentsika sy isambotra ireo navandozy. Raikitra ary ny fifanenjehana ireto olon-dratsy ary ny andro nisian'io fanafian'io ihany dia tratra avokoa ireo Jiola misa efatra nanao sy niaraka tamin'ireo fitaovam-piadiana toy ny basy vita gasy sy ny poleta nanaovan'izy ireo ny asaratsiny. Tao anatin'ny fisamborana ireto olon-dratsy dia saika nampiasa ny fitaovam-piadiana indray ny Jiola misa roa ka nampirongatra ny atezeran'ny fokon'olona ary nahatonga ny famonoana an'ireto Jiola. Vokatra izay fikasihan-tanana anazy ireto olon-dratsy dia namony ainy ny Jiola misa roa raha naratra mafy kosa ny Jiola roa ambiny.
pejenyai narandrenarivo tantsa ao betafo tantsa vonjeo izahay arovon tombontsoanay depute ho tsikenay ny fanapitehana ny asa fivelomanay Pejiny Madagascar et son avenir tena olokendrina ny generaly Eulac Olivier raha sendrilay vazay izay nikasitana anazy izy dia tsy nanoe baiko akory ireto garde du corps fa niala fotsiny tamin'izao alohan'ny fitsarana ho izy ny anafay azy fihetsika tao maneho fanamaniana ny firenena malagasy ihany izao nataon'ity vazay izao ka sendra olona tony sy mandinika izy dia izao ny afarany nahitraponja rehefa avy niakatra fampanoavana Pejiny Jean-Marc Lava Tsiombe Androy raha tsy tantane ny ongana i depute Mazgolamali raha vonavita fandraisam-pitenenana izy fandraisam-pitenenana lazay niompana feno amin'ny fanaratsiana sy fanaovana tsinotsinona eo Masombahoaka an'Andriamatoa governor solitena mpanjakana mahefa sy mijoro aty Androy Tonga omaly atao Tsiombe ny groupe électrogène misy roa avy amin'ny fitondram-panjakana manana olana amin'ny fatapahan'ny jiro any antoerana. Tsy maintsy ovahana ny olana delestage ao Tsiombe aoriana ny fametrahana ireo groupe ireo ny governora nandroy manana tanjaka 40 kilowattheure avokoa ireo groupe ireo raha toka 100 kilowattheure ny filana ho an'ny Tsiombe nampitomboina ny filana hialana amin'ny olana mety hitranga araka ny fanazavana napetraka omaly ihany koa ny jiro manazava ny arabe amin'ny distrika ny Tsiombe jiro avy amin'ny fitondram-panjakana fanadidiana Tsy nisy ny fampandrosoana ho an'i Tsiombe hatramin'izay na dia betsaka aza ny fampanantenana natao tamin'ireo vahoaka tany an-toerana nataon'ireo olom-boafidy isan'ny distrika farany Tsiombe hatramin'izay noho ny fitiavatenan'ny mpitondra sy ny olom-boafidy tsy tsy izay fampandrosoana ary niaina tao anatin'ny fahatapahan-jiro ny distrika tao anatin'ny taona maro tsy maintsy vana ny olana ho ny governora satria anarin'ireo distrika eo amin'ny faritra nosy no antony nanendren'ny filoham-pirenena azy Tonga omaly ny groupe électrogène misy saroa manana tanjaka na 200 kilowatt hamahana ny olan'ny delestage any an-toerana. Natolotry ny governora ny faritra androy omaly tao Tsiombe ireo groupe électrogène ireo. Hisoratra amin'ny tantara Tsiombe. Ela tena mahalana biby manta Tsiombe. Fa manana ndaty soloagna fagnovetra. Fa iena tako agnay ty fa mamaliky tsy mila ro hafa ary na hokabaro ro kabaroany ndaty lefa folofolo tao ty niagnako mozeo andafy zao tsy hiroaka maareo eto fa vaaty saontsimbazaha ro tsy hiro hafako na ho ty raha mbazahana fa ianrazako i tsy vita ty kokoako fa Tintine kuti andati hafa, lulu haza kuti andrazako. Fitea, tiniturie presidenta hatramzai. Ari, fitea areu, vali ankatea mahatungatuneu. Ka, amiti mahasulu mpanguva, zai ana kena sama areu. Sifievang, fani antunga vaura hotangandru, amu sefukuntaneu. Fa ndatele beizao timiaraka talety mamuliny napetraka ny fitondram-panjakana omaly ihany koa ny jiro manazava ny arabe amin'ny alina ao amin'ny distrika an'i Tsiombe raha toka maizina ny arabe nandritry ny taona maro afaka mivezivezy amin'ny alina mponina ao Tsiombe manomboko izao fa le raha fa ny dina ty fanahy masy ty andry na ome jiro Tsiombe taotao zao mese le president na ome anay jiro na ome anay groupe jabajaba vavavy inanakeo Nandritra ny lanonana omaly tao Tsiombe nisy ny fihetsika nataon'ny solombavimbaoaka an'i Tsiombe nandritra ny fandraisan'ny fitenenana ary nandaony lanonana izy tao aoriany ny kabariny. Tapatsangana ny alady lasa teo ny rafitra ahafahana manatanteraka ny vinan'ny fitondram-panjakana ao amin'ny distrika ny farafangana hivondronan'ireo tompona andraikim-panjakana any amin'ny faritra sy ny olom-boafidy ny fotony ity rafitra ity hoy ny solombavam-bahoaka ny farafangana tsy maintsy misy ny fiaramiasa eo amin'ny olom-boatendry sy ny olom-boafidy mba hipaka any amin'ny vahoaka ny fampandrosoana fanazavana
Tsy maintsy fanoanana ny asa fampandrosoana eny ifotony indrindra ao anatin'ny distrika iray ho nisy olombavamoaka ny farafangana ifanometana anaraka izany ireo solotenam-panjakana sy ny vondroparitra itinjara-pahefana ao amin'ny distrika ny farafangana amin'ny fanohizana ny vina mpampandrosoana napetraka ny fitondram-panjakana hitarika amin'izany ny solombavamoaka ny farafangana. Kasivery anjara zany a ity raika be folo komina ty amin'ny tapany atsimo farafangana zay hotohizana ihany amin'ny komina ampovoany a tsy any amin'ny komina tapany avaratra ny fanaovana zay tapitra zay ka androany telo ambin'ny folo septambra taona 2020 anjara ny tapany atsimo a ka dia ny resaka ny fantoka amin'ny fitohizan'ny fampandrosoana zay hoentin'ny fitondram-panjakana amin'izao zany ny tena zava-dehibe fanaovana tapitra ary ny fanentanana ny vahoaka ifanimentanana amin'ny fitondram-panjakana sy amin'ny ben'ny tanàna rehetrarehetra zay misy a ary manaporofo izany ihany koa ny fisian'reto taleparitra maromaro zay miaradia aminay amin'izao hitondra ny traikefa ifampiresaka amin'ireo ben'ny tanàna sy ny vahoaka amin'izay mety ny fitohizan'ny fampandrosoana sy fifanomezan-tanana eo amin'ny vahoaka. Tafatsangana ny alahady teo ity rafitra ity komunina folo ao amin'ny tapany atsimo ny farafangana no mivondrona ao anatin'ny rafitra. Zahay aty amin'ny komunina folo komunina dia efa vonona hanatanteraka fiaraha-miasa araka izay lokalokai ny fitondram-panjakana mahefa amin'izao fotoana izao satria raha sy anaraka ny baikon'ny fitondram-panjakana moa zahay lasa mivadika zavatra hafa fa noho ny fahavononanay zany dia tena velombolo zahay amin'izao fandalovana izao ary nitondra nyreto solotenam-panjakana directeur régionaux zay isany nanome fahafahapo anay tamin'ny fanontaniana sy izay etaeta ara-piaraha-miasa tadiavinay amin'ny fampandrosoana ny komunina izay andraketanay. Nandritra ny fidinana ifotony tany an-toerana no nanatanterahany solombavam-bahoaka ny tatitra tamin'ny vahoaka izay anisan'ny asan'ny solombavam-bahoaka. Nisy ihany koa ny famendrahana fanafody ny hôpitaly be iraisana any an-toerana sy ny fampitaovana ary ny fanampiana ireo fianakaviana sahirana teo anivon'ny hôpitaly. Vaovao hafa tanteraka dia tafakatra 5/13 ireo orinasan'indram-bola ao anatin'ny tahirim-bola miarina napetraky ny fanjakana nomboka ny volana mai ho fiatrehana ny fiatraikan'ny coronavirus anisan'ny sehatra vomafy tamin'ny tsy fahafahana miasa ny sehatry ny fitanterana tao anatin'izany efa bolana mahery izay azon'ireo mpitatitra atao araka izany ny manao fangatana famatsiam-bola amin'ny alalan'ny tahirim-bola miarina amin'ny tafito isanjato misaina lamindrainy. 20 miliara ariary mahery hatreto ny vola efa nampindramina ireo orinasa mahery ny 5/13 manerana ny Madagasikara raha tsy ahivina 5 miliara ariary ny tahirim-bola napetraka ny fanjakana entina anampiana ireo orinasa tena sahirana noho ny fiantraikany valaretina coronavirus. Misy amin'ireo orinasa nefa no tsy ampitra kefa amin'ny fiatrehana ny fiantraikany krizy ara-pahasalamana goavana tahaka izao ka antony nametrana ny fiofanana mandritra ny 6 herinandro nanampy tamin'ny fanofanana ireo mpandraraha ny sampandraharaha ny baky iraisam-pirenena ampisahana manokana ny lafin'ny vola na ny SFI ankoatra ny tsy fananam-bola mantsy olana sedrain'ireo orinasa ny tsy fampinitra kefa hiatrehana olana ara-toekarena tahaka izao hony solotenany SFI eto Madagasikara hofanina ireo orinasa nahazo findramam-bola hiatrika ny krizy. Session anaky enina zany le ao anatin'le izy zany hoe ampianarina zany le entreprise hoe manao mba hoe miatrika zany amin'ity resaka COVID-19 io. Io zany a misy resaka gestion d'entreprise a misy hoe jerena hoe ahoana fefi ahoana ny commercialisation ahoana ny tradrema misy hoe raha ta tokony hanova activité ahoana ny tondranao anazy ka reo point reo zany a de atao daholy a mandritra le formation zany a zay atao zay azonareo bénéficiaire ny programme fiarina à travers les produits miarina. Efa olona efa nahazo an'le crédit miarina izy en fiarina ary le fanteneniko teo hoe 359 zany le orinasa zany nahazo an'izy io amin'izao amin'ny raha jerenany androany de ny asa zany a ny service amin'ny bebe kokoa de ny tourisme transport sy ny agriculture tokoa. Anisan'ny sehatra vomafy tamin'nyity krizy ara-pahasalamana sy ara-toekarena ity ny sehatry ny fitanterana taorin'ny fifampiresahana teo ny ministera ny fitanterana sy ireo mpitatitra ary ny tohana miarina azon'ireo mpitatitra atao ihany koa araka izany ny manao findramam-bola anarenan'izy ireo ny sinyam-piariany. Mialan'ny rika kosa ny moronamasina aotomasina sy mahajanga raha nitatitra ny sampana misana ny amehana eo anivo ny fiadidiana ny prime ministra.
mianatra any amin'ny 5 cm isa-taona ny sisin-dranomasina amin'ireo toerana ireo tafaka hatrany amin'ny 5-30 cm izany amin'ny fisin'ny loza voajanahary araka ny tatitry ny CPGU mila mafisina noho izany fametrahana fotodrafitrasa mahomby kokoa amin'ny fiarovana ny sisin-dranomasina efa nisy ny fanadihadiana natao fanatanterahana izany ny CPGU ianatra raha lalarisoa omegarana efitsona Anisan'ireo lasibatra ny vokadratsin'ny fivavahan'ny toetr'andro ny faritra amoron-dranomasina eto Madagasikara misongadina amin'ny fahavoazana ny faritanin'ny Mahajanga sy ny faritanin'ny Toamasina tsy mitsaha miaina isan-taona ny sisin-dranomasina any amin'ireo toerana ireo ho fiarovana ny fahasimban'ny morontsiraka efa nisy ny fanadihadiana nataon'ireo mpiantsehatra amin'ny fiarovana amin'ny vokadratsin'ny fivavahan'ny toetr'andro ny fiainan'ny sisin-dranomasina dia hita misy ny fianana amin'ny kapeny ny fiakaran'ny ranomasina moa izany no anisan'ny mitarika an'izay erosion contière izay nataontsika hoe le impact ny olona sy ny submersion marine izay mitranga matetika isan'andro isan'andro ny eo ihany koa ny isan-taona amin'ny ataontsika hoe dia misy ny fianany a ary tsapy izany satria eo ny fiakaran'ny ranomasina dia ny fianany izany a dia misy tsapa mahita 2-3 cm par an eo izany ny amin'ny ankapobeny raha ny analyse no jerena rehefa misy ny moa ny événement extrême dia mitombo hatrany amin'ny 10 50 cm ary ny sasany rehefa tena satria misy an'ilay érosion ngetabe ireo izy ny fampiasam-bola sy fanatanterahana tetika asa aoriany fankatoavana ity fanadihadiana ity mirona any amin'ny fianarana asa avokoa amin'izao ny ankamaroany ireo mpiasa ny aran'ny fampiatonana andritra ny fibohona teo raha ny fanazavana ireo teknisianna fotoana fohy no ianarana nefa ahafahana manao asa manokana ho antena antony mahatonga ny olona hianatra asa amin'izao mibetsaka anisan'ny mpianatra voarain'ireny toeram-piofanana ireny amin'izao fiverenana amin'ny fiainana andavanandro izao raha ny fanazavana ny zaitra sy ny asa tanana no be mpanao amin'izao fotoana izao fandraisena ny manakasina sy ary fidiravodimanalina mitondra ny fanadihadiana maro ny mpiasa niarany fampiatonana andritra ny fiobohana teo an'ny eto andrenivohitra tsy mbola nahita asa vaovao ataony ankamaroano izy ireo amin'izao raha ny fanazavana maro noho izany no misafidy ny anatra asa toy ny asa tanana ka hanao fidadiavam-bola ho azy manokana ho an'ity toeram-panofanana iray ity izao tafiakatra 70 ny isany mpianatra zaitra ao aminy somary mampaharisirisika kokoa ny olona zany io a satria ny resaka asa tanana manko a taleta ao anaty le izy a de mety foana amin'ny fotoana rehetra de tsapan'ny olona izay zavatra izay hoe mety foana ilaina foana azo lazaina koa hoe mahavelona de zay no mahatonga ny olona marisika kokoa le eo amin'ny resaka miasa amin'ny orinasa mantsy a misy fotoana hoe mandalo zava-manahirana ohatra ny zone rahantsika nahita zao de mety hoe tafajanona tsy hoe voaroaka angamba aloha ilazako azy fa tafajanona noho ny anto maro samihafa de eo le mampiavaka ny mahay asa tanana satria mahay asa tanana zany a azo lasaina hoe tsy very mandeha de marisika kokoa ny olona mianatra amin'izao zany amam-bolana no mianatra amin'ny fianarana asa dia afaka miasa vetrany ny mpianatra taorany hitrangana azo ny lehiben'ny BNGRC sy ny sady filoha lefitry ny CCO dia mangataka ny mba tsisiny ny fitsabany masoivo na ny intervention diplomatika manoloana ny tiraraha ity ny mpanolotsaina teknika eo anivo ny antenirampirenena nambarany ihany koa fa efa be loatra ny ambolehtra ataon'ireo teratany vahiny amin'ireo malagasy kanefa mbola afaka madiodio fony izy ireny noho ny fitsabany masoivo tokony ajaina hatrany lalàna velona eto Madagasikara na teratany vahiny aza izy ireo raha ny fanazavana manoloana ny herisetra ny andraty tamin'ny manamboninahitra malagasy iray nataony teratany vahiny teny vato a izy mahalalasa teo aoka re mba tsy ho isy a ny resaka intervention diplomaty miangavy izahay a ary mampitandrina fa tsy hoekena mihitsy a ny karazan-dravatra ohatran'izany fa aleo aseho eto amin'ny tany repoblika madagasikara hoe lalàna velona misy eto dia natao ho any rehetrarehetra na teratany vahiny a na malagasy fa lehilahy iray sy namany roavavy miasa amina orinasa iray ao sainte marine voasambotra nanomboka ny 5 jona lasa teo no ny raharaha fifandisoana faktora mitetina 1 miliara ariary
ny mahagaga ny fianakaviany ny fitazonana azy ireo ao amin'ny paositry ny polisy foana tato anatiny efa bolana mahery izao fa tsy miroso ao amin'ny fitsarana ka ahitana na meloka izy ireo na tsy mangataka ny ministera ny fitsarana sy ny fitsarana ary ny filoham-pirenena ny fianakaviany ity voroiroy anara-masoaka ity raharaha ity izay mampiaia ny tsirosoana eo anivon ny fitsarana nyjaka andriamahery fetra andriamananjara tondra ny vaovao Ny dimy ambin'ny folo jona no voasambotra ny lalàna ity lehilahy ity raha niasa tamina orinasa iray lehibe tao Sainte Marie. Nisamborina azy ny raharaha fifandosoana faktura mitentina miliara ariary. Nanaitra ny fianakaviana nefa ny fisamborana izay mbola ny tanana azy ao amin'ny paosin'ny polisy foana hatramin'izao volana maromaro izao hoy Justin. Dia zavatra nitranga tany Sainte Marie izany misy rahalahiko nitazomina torin'ny mpandrara ao Sainte Marie miasa ao amin'zareo izy io a tamin'ilay 15 juin lasa teo no nitazomin'zareo izy a nitazomina ny amponja satria nisy faktira zany nyendrikendreny katia nalain'izy ireo mifandiso ny sinatira zany lazan'le katia nangalatra soni io rahalahy koa de nitoriny tany amin'ny polisy rehefa nitoriny tany amin'ny polisy de nisamborina nampidiriny 5 folo andro tao amin'ny polisy zany izy io de misy vola zany mitetiny eo amin'ny 1 milliard eo no kontikontiny vola io nalaindry zareo zay zany nitenen'le mpandrara nalain'izy telo menada mangataka ny fitsarana sy ny mpitondra ny firenena anaramaso akaiky ity raharaha mampiaia ity ny rahalahiny amin'ny alalan'ny fianakaviany ary mangataka ny rosony ny raharaha eny amin'ny fitsarana amantarana na meloka na tsy ity rahalahiny ity tena angatahanay zany de mba hoe ampiakarina tribunal le raharaha fa tsy tazomina ao amin'ny polisy fotsiny izy mandritra an'izay fotoana lafy efa ho 5 mois zao no fitambaran'ny fotoana lanitry zareo tao anatin'izay zavatra izay de mba miangavy zany zay hoe mba aloha hiakatra tribunal izy fa tsy tazomina ao amin'ny polisy fotsiny le raharaha na atao Sainte Marie fa mba hiakatra tribunal ety Finy Rivesy tafarafaratsiny a zay mba tena fangatahanay amin'ny raharaha ny ambovombe andro kosa indray rehefa niakatra fampanoavana dia nandalo juge d'instruction la efatra no nahiditra amponja vonjimaika ny deuxième adjoint au maire ny état civil ramatoa Elvin Smaleo plainte faux et usage de faux diffamation ary plainte vol fiara 4x4 ireo no fitoriana voarayan'ny zandary Fanteraka vokatsoa ny sosina ozona ny fianany fandefasana entona ratsy noho ny fafitsin'ny fiara ny asa sy ny orinasa niodina nandritra ny fiibona hoe ministera ny tontolo iainana ahafahana manohy ny fiarovana sosina ozona mila mitady paikady vaovao ny ministera sy ny mpiantsehatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana rehetra tafiditra anatin'ny ezaka atao ny fambolekazo sy ny fampianana ny torotanety nomarena androany ny andro erantany hiarovana amin'ny sosina ozona iantra rahalalarisoa omekarany evitsona Ny entona simika ateraky ny indostria sy ny fiara ary ny entona simika avoakan'ny fitaovana toy ny vata fampangatsiahana no anisan'ny manimba ny sosin'ny ozona izay miaro ny tany sy ny zava-mananaina. Miaro amin'ny taratra maherin'ny masoandra nefa ny sosin'ny ozona. Efa miaina ny fahasimban'ny sosin'ny ozona hatramin'ny siny ny fihiboana hoy ny ministera ny tontolo iainana. Hojerena manokana hoe nisy fitadiana tamin'ny fiarovana ny kosto zona ve ny fihiboana tato anatin'ity ataontsika hoe fotoana naharitraritra tao anatin'ny ame anara-pahasalamana ity vali teny dia eny satria fantatsika tsara fa nandritry ny fotoana nanatanterahana ny fihiboana dia miena aloha ny fampiasana ny fiarakodia izay mamoaka entona ny fitaterana zany na ny fiarakodia ampiasain'ny isam-pianakaviana satria ny eny zany eo ihany koa ny fijanonana noho ny antony maro samihafa dia ireo indostria mamokatra dia ny ato ihany koa ny aka ny sasatsasany ny ena koa zany famoahana ny entona na dia efa manombo tomboka kely ary izy zao fa ny ministera moa tena ao anatiny mihitsy mijery mipaikady a hoentina miady sy miaro a ataontsika hoe mitandro manakariva mba tsy ampetsaka nyireny torotanety ireny satria fantarareo tsara fa tsy ny tanety ihany tsy mba fa niala indrindraindrindra sy ny zava-boary eo aminy a dia izay ngamba no azo resahana makasika amin'izay mbola mila mafisina nefa ny fiarovana ny sosina ozona na dia eo aza ny fiainan'ny fahasimbany
Anisan paika de vatanteran amzo watch, ni fampumbuna ni azvulen, si ni fampianan turtanet. Fumba afa kotchai ni fanetanana nipun, a piasa rovtovan at mamoka yentuna simik. Numarin andrani, andre sa pirenin, wan fiaruvan an susnozon. Ni susna ozon na wanifienana iuno loyevt, nous avtini ministera ni tontulienan, androan na dita ni fankalazana ni andu manera tanji, ou fiarouvana ni susna ozon na mtarki avukadasi, ni fasemba ni susna ozon na wini ministri ni tontulu ienan, arakizou, fanazavana ouitini zou, kamniti androaniti. Tobklasi tobkfavi, takreu ferene na manera tan, i Madagascar dia makalaza androani alarpienam full septembre a repulsro arrivo, ni anj manera tan, u fiarouvana ni susna na bakabaka ozon. Ni susna ozon na mudia manana anzara saleipe, am fiarouvana ni zava manana na reecha et ambuntani, nuiz msakana ni fiavian ni taramason anj maerfaika, dia ni rayon ultraviolet B6C, bati pakam vatana ati ambuntani. Arakan fantatra ni fasamban ni susna ozon na ti am parke avukajats marsamiafa, nu un fipartan taramason anj maerfaika, panimba, tu ni rayon ultraviolet B6C, zem teraka iroaretina marsa miafa toy ny omamiada ny hoditra ny fahajambana vokatry ny aretimaso ny fahalemen'ny hery mpiaron'ny vantana ny fikortanany zavamaniry mitarika fahavitsihan'ny ala ny fahampitehan'ireo bibikely sy zavamaniry miaina ny anaty ranomasina izay fotosakafon'ireo biby miaina ao amin'io tontolo io izany fahasimbana izany dia anisan'ny mahatonga ihany koa ny fikortanany toetrandro amin'ity taona roapolosoroa arivo ity ny loa hevitra ovoizina dia ny hoe ny ozona ho any fiainana dimampitelopolo taona ny arovana ny sosina ozona araka ny fantatra moa dia manamarika ny fahadimampitelopolo taona ny fifanarahana iraisam-pirenena natao tany Vienna ny Autriche isika ity taona roapolosoroa arivo ity ny loa hevitra dia mampatsiahy ireo dingana vita no sady koa mampibaribary ny andraikitra noraisin'io fifanarahana natao tany Vienna io tao anatin'ireo fivoriana ny vondronany manam-pahaizana sy ny mpanapa-kevitra eo amin'izao tontolo izao izany dingana izany dia nentina nanaitra izao tontolo izao tamin'ny fisian'ireo lavaka izay hita nanimba ny sosina ozona sy ny tokony nilana ny asa sy fandraisana andraikitra natao maneran-tany mba hiarovana azy ny loha hevitra hoe ny ozona ho an'ny fiainana dia mifono hevitra roa mazava voalohany ny hoe isika dia manana sosina ozona voankajy mba hiaro antsika sy ny tontolo iainantsika ary koa ny tokony hiarovana azy mba ho lovain-jafy ho an'ny taranaka faramandimby koa angatahana ireo mpanafatra entana ireo mpivarotra ary ireo mpanjifa mba hanaraka tsaka ny sandavany ny voalazan'ny didim-panjakana mikasika ny fanafarana entona na gaza sy ny fitaovana mampiasa entona fampangatsiahana mba ho fiarovana ny sosina ozona sy ho fiadiana amin'ny fikortana ny toetrandro misaotra tompokila mankasitraka tompokivavy tanterana amin'n'ity herinandro ity kosa ny toakevitra ataon'ireo mpiofana ao amin'ny andiany fahina ambin'ny folo ao amin'ny CEDS na ny centre d'études diplomatique et stratégique ny groupe alpha no nanokatra izany omaly ary ho safidin'izy ireo tamin'izany ny loha hevitra hoe lutte contre la criminalité maritime dans l'océan indien quel enjeu pour madagascar toy izao ary ny fanazavana nanomboka omaly ny toakevitra na ny soutenance de mémoire du groupe ho an'ireo mpiofana ao amin'ny andiany fahina ambin'ny folo ao amin'ny CEDS ny groupe alpha nanokatra izany omaly lutte contre la criminalité maritime dans l'océan indien quel enjeu pour madagascar io ny loha hevitra ny safidin'izy ireo tena betsaka ny herisetra nataontsika hoe ny zavatra mitranga eny an-dranomasiny ireny tsy dia tena fantatsika ataontsika hoe vahoaka tsotra zany fa ho an'ny materna any tena malala azy nefa ka izy io tena misy fiatraikany tokoa amin'ny eo amin'ny toekareny ao Madagasikara dia eo zany izahay no nahita fa hoe tena ilaina tokoa ny mampivondrina ny hery ary mila manana fijery vaovao a na ny vahoaka malagasy a na zay eo amin'ny fitondrana rehetrarehetra amin'ny fandimy a momba ny resaka amin'ny ranomasina satria ny ranomasina eto Madagasikara dia tena zavatra tena midadasika mihitsy a ary ny tena marina ry mbola midadasika noho ny tanytsika ary tena tokony itsika tena eritreritra mihitsy hoe atao laharam-pahamehana mihitsy a ny fikarakarana ny fiarovana io arenantsika ny ranomasina io
Hoan'ny androany indray dia ny groupe Bravo no nanao ny toakevitra ary nosafidin'izy ireo tamin'izany. L'intégration des Karana serait-elle optimale socialement, économiquement et politiquement? Un Karana, il n'en tout n'est rien dans mon banc Karana. Ça roule, il t'a mis sur ma nafa un pièce na bière à poula, ma nana tuerne est un petit firenenti. Ar ça roule, ma gata qui faille la pièce a eu, pas considéré au malakas am césaire ou ma nationalité c'est. Des saïm bien sans sanya, nous ça va tcha changer un aï. Tout nous mène à faire un Karana, ça tout nous mène. Il n'a qu'un ça va tcha tout ni un arna faire même ça roule. Si tout ça va tcha stick à malak. Casa à Amenasaro. Ramfter un groupe bravo, Zante, oui, ramte français de l'unité dans la diversité. Iraïania, Natitsem Tufia, Karane fait au Madagascar, Ari Ratsoko Zaroa, mais tout ça ira na Kéliantika Malakas, Anzaratika Nefa, tu es Tirfusen, Famisaja Chandratika Kou, Yanaranam Saro, Karana Sawa, ten a Chambola Kel, Tifana Penarna, itat full. Tika Malakas fena penarana itady folo. Rampitsy kosa ny groupe Charlie no marana ny soutenance de mémoire du groupe amin'ny loihevitra hoe les défis de la réussite de l'intégration de Madagascar à la ZLECAF. Témane mozany les défis de la réussite de l'intégration de Madagascar au sein de la zone de libre-échange continentale africaine. Yo zone de libre-échange continentale yo anisan'ireo tetikasa goavana indrindra ao anatin'ny agenda 2063 ny fondrana afrikana. Natsikaritra nefa izahay nandritra ny fikaroana hoe tsy araka ny eritreretinareo tombontsoa ara-ekonomika azontsika avy ao amin'ireny intégration zay efa natao teo aloha ireny, ohatra ny Komeza Sadek. Noho izany ilaina ny fanamboarana stratégie vaovao, stratégie politique d'intégration, c'est arosin'ny groupe Charlie. Tsy teny amin'ny saly rouge toy ny santona no nanovana ny toakevitra tamin'ny taona ity noho ny fisian'ny valanaretina coronavirus, ny safidy toerana malalaka kokoa ny mpitantana. Natao tamin'ny alalan'ny videoconférence ihany koa ny fampianarana nanomboka ny volana marsa lasa teo teny amin'ny CEDS. Ny fahadimy hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana oktobra zao no natanterahana ny fampivondronana mpilalao andrafitra ny Barian Madagasikar ho an'ny kanina ho an'ny taranjabolina kitra. Ny iraika ambin'ny folo oktobra kosa no natanterahana ny lalao ara-piralahiana iona ny Barian amin'ny ekipa ny Burkina Faso, lalao izay ho tanterahana any Portugal. Rina Sora manamboitra. Ny misy tatiky izy io ma en France zany a ny everina hatramin'izao aloha ny everina azy satria tsy hoe tonga dia andeha tonga dia anao matsy. Asiana hoe période andro vitsivitsy maromaro zany aloha manompony talata eo zany, talata larobe la kamisy zoma no anaova amin'ny fanajarantena, zany hoe ny zoma zany ohatra ny voyage fa mbola aveo tonga amin'ilay toerana anaovana le matsy, mbola manao fanajarantena ihany satria mety misy sabotsy rehefa avy eo sabotsy 11 samedi 11 no anaovantsika le matsy any Portugal, le toerana zany Portugal. Fa satria ho an'ny France tsy azotsika anaovana tsy azo anaovana rencontre amin'izao fotoana zao. Rencontre internationale zany tiako lazaina fa ny Ligue 1, Ligue 2 n'zareo zany efa hitantsika mandeha iny fa ny rencontre internationale zany tsy azo atao. Mitaky tetibola maro no fahafahana manatanteraka ny fampivondronana, tsy maintsy mivonina amin'izany eo anivon'ny Fédération Malagasy ny taranja baolina kitra. Mbola andalo fanjaniana ny famoahana ireo vola ireo raha ny fanazavana. Ny faniriana satria arakaraka ny mahabezaka ny lalao ara-piralahiana mety anana ny ekipatsika ny automatisma amin'ny etrenana izy. Raha ny faniriana ny besiny maro sy ny fédération hanana an'izany a lalao ara-piralahiana izany be dia be fa araka ny resantsika teo a mety manana aminazy a tsy mora fa mbola ny fitondram-panjakana sy ny fédération no miara mandamina an'izay ny hoetimanana ahafahana miatrika an'izay. Arakaraka an'le hoetimanana eo zany no vahantsika hoe roa na telo na ray na efatra fa ny faniriany be sy ny maro sy fangatahana dia mba ho maromaro koa ny milalao ara-piralahiana ka ny entanana any rehetrarehetra zany zay a mba samby vonona amin'izay. Zao zao tonga amin'ny any lalao firalahiana zay ho ataon'ny ekipe nasionalitsika araka ny voalaza ny DTN teo miandrintsika zay tena andrasany maro ty lalao ny ao anany Côte d'Ivoire sy ny Bariatia na ny mandroso Silverna ny mandroso oto any Côte d'Ivoire fa ny verina teto Madagasikara vola daholo ny tsy maintsy homanina amin'izany. Ireto avy ny lisitra ireo mpilalao misa telo amby roapolo andrafitra ny ekipa pirenen'ny Madagasikara eo amin'ny Baréa ho an'ny taranja baolina kitra: Adrien Melvin, Ibrahim Dabo,
Thomas Fontaine, Jérémy Morel, Jérôme Mombris, Pascal Razakanatenen, Romain Métanir, Silvio Wasterio, Yeri Bastien, Abel Anissé Andrianatenen, Marco Ilema Arch, Ryan Javelson, Ibrahim Amada, Soutsara Ranjemboulun, Dimitri Caloin, Alexandre Ramalingom, Hakim Abdallah, Carolus Andriam Tsnour, Paulin Voivre, Lalanan Menzanar, Dibolit, William Gros, Mario Bakari, Toav Narambelson, Didé Bakel. Fanatanjahantena trano dia natsoana hiakatra kianja avokoa ireo mpilalao rehetra amin'ny GNVB rehefa niato amam-bolana maromaro no nifisin'ny tsifisin'ny lalao ara-panatanjahantena dian'izao dia nomana sady ireo mpilalao hiatrika ny fifaninanana isa iraisam-pirenena raha fanazavan'ny filohan'ny klub mbola miandry ny fanapa-kevitra fitondram-panjakana kosa ny afahana mamaritra ny fandaram-potoana rehetra isainy koa ny fanavaozana ny mpilalao andrafitra ny ekipa nasionaly ny GNVB amin'ny fotoana ity rena sora manamboatra sy rasata raha ny fifaninana pirenena manokana zany amin'ity taony itya dia ataoko hoe mety tsy tratra tsony zany fa io moa miakina amin'ny fandaram-potoana ny liga sy ny fédération fa raha ohatra kosa hoe misy fifaninanana iraisam-pirenena zany a ohatrany hoe jansett na coupe d'afrika dia zay agnambany tena ataoko hoe iompana ny fanazaratena rehefa mijanona aloha ny fanazaratena sy ny fifaninanana zany a dia mazava loatra fa eo amin'ny lafiny ara-batana zany na fizika dia somary mbola marefirefy ny mpilalao a ary nataoko ary hoe nanomboka tamin'ny latsinainy teo zany namerina fanazaratena dia tena mbola tsisy zavatra tena dia hoe mafy be zany fa averina kelikely mba tsy ho betsaka ny ratra zany mety mahazo an'la mpilalao toko hoe ny zavatra niova angamba ny teto anivon'ny GNVB a dia nanao naka mpilalao vaovao maromaro zany zay indrindrandrindra ny tsara vatany zay lava sy tia monja anay zany dia niraisinay ny mpilalao najanona tsy misy fa ny mpilalao tsy eo zany a mpilalao mandeha manaraka fiofanana amin'ny mahazandary a nanao formation zany a fa ny ankizy avy any velany zany no nisy ny raisina ankoatry ny kloba ny GNVB dia fa miverina miakatra kianja ihany koa ny mpilalao rehetra manerana ny liga ho an'ny taranja volleyball eto Madagasikara amerenana azy ireo indray anatin'ny fahatanjahana rehefa niato amam-bolana maromaro raha ny fanazavana sindrina mandritra izao fiverenana kianja izao ny fanamafisana ny ao amin'ny lafiny teknika raha ny fanazavana ny talia teknika nasionaly ny federasiona ho atao laharam-pahamehana ny fampiofanana omena ireo mpanazatra eo ihany koa ny fanavaozana ny mpilalao andrafitra ny ekipa nasionaly na nisokajy lehilahy na nisokajy vehivavy raha ny fanazavana mikasika ny fandaran'ny fédération moa zany a dia mazava ho azy hoe mbola anapaka satria ny filoham-pirenena mbola tsy nite mihitsy hoe misy compétition miandry an'la ordre na compétition zany satria ny compétition zany a no anisany ao anatin'ny hoe andray andrasan'ny mpiti volleyball eto Madagasikara nefany a nazanatsany a manana efa activité moa zany efa anatina programma ihany ny fédération hoe ny formation zany a ho an'ny mpanazatra sy ny mpitsara zany a dia efa anatin'la atao hoe anao an'izany zany zay mparapatapitra ity taona ity ny compétition zany a dia andrasa anatina amin'ny directiveny fitondram-panjakana zany ny objectif amin'ny fédération moa mazava ho azy hoe anomana ny tsisete zile amin'ny 2023 ihany fa i moa zany efa nangatana foana amin'ny ministera sy ny fitondram-panjakana hoe avereno zahay eo anatin'ny sport collectif indrindraindrindra moa zany ny taranja volleyball satria efa ataona maro zany tsy nandrainjatra zany hoe équipe national zany ekena zany hoe nanampy ny fitondram-panjakana ary isaorana anazy zany eo anivon'ny club satria raha tsy ilazavatsiny hoe ny stevoto ny
Kosfa, ni Aro, ni CNFP, ta théorie, c'était votre nom, Bolaïoa, c'est la pin fanza canafona, ça n'est pas ça, des clubs, ça n'est pas une pin fanza cano, ça n'est pas tout le temps un attaque fanza canafa, à mauvais soutien à fédération, à naïe, de Bola Mangata Kayane, d'une zanoué, ni équipe nationale, la zané, nativé, et omni, à Seattle africaine, la zané, championnat africain, tikan saison, fantaninote, oui, à voir, ni équipe nationale, des équipes nationales, des manana fontique, ça n'est pas un pas. Miange ni fana pakev, ni fiton japan, zakana kousa, non jafet, ni fanda raptona, ou ni ouan ni fédération, an marana, je fais fana, na irai sans pirenin, rani fana zavan. Manaza chani, je fais pecha pas, salamana ni pila lo, manjit ni fana zarantin. Iwaraoui. Tirune et oué, ça te va vos petits, vos barrières à nos narines. Vos barrières, la goutte de sarabé en vide en tea mandatoire à foutre. Vous carrez nutrisez à miara comme chocolaterie Robert. Vos barrières, femme ni narine sarabé. Si, ni. Simbola new valet sur sarantima, à chance en a fatal à quoi. Tima, fromage night. Fromage tima, m'tunja irwanao. Si, ni. Bijouterie java comme vide foulamène. Antananarivo ambany pharmacie Pergola, téléphone 0312-512-04. Bonjour, madame. Bonjour, monsieur. Et on a fait une fara et une tousan. Nintou? Oui, Nintou, Nintou. Ah, Nintou, ah! Tu n'as pas de pita, maman. Mais pas ça, pieds d'un gars, mais la caméra si pas qu'elle mange à pire. Oh, Nintou! Sana, comment? Parle, ma ita, Nintou. Ouais, et la pire, la pire, ça. Ah, tu as vu ça, bien sûr. Ah, voici que le. Ah, tu as vu ça, tu as vu ça. Tu as vu ça, tu as vu ça. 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 Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Ilaina ny fifankafantarana fianakaviana.
Coupé. Dans la boîte. Zankiori tu classes tu couvres nous avons nous sommes notamment ici à la tisse sur la cigarette derrière ta mère ici à ta mère faire un misère dans la maison si belle arrondie basse nous y a comme nous on n'ira en pizza dans la tête pas la lampe vous aimez nada on mettez quand il veut nous on n'ira pas dans la cigarette. Fais-moi tout.